fahavatra dia ny ministeran'ny fitsarana fiarovam-pirenena atitany ary ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola. Tapany faharoa tamin'ny fandaharam-potoana ny fangatahan-tsodrano ny amin'ny ahatafita ny repoblika fahavatra ary ny tsy isian'ny ralatsaka intsony isaky ny misy fanivany eto amin'ny firenena. Maritra Ramarokoto sy Ambinitsondry Maservilo no nitatitra aniny vaovao iny fa vadikala fomba fahafatanteraka eo any amin'ny distrikta Ambatolampy trano misy 12 nondray makilany afo tao atsapan-drano Ambatolampy tao olona 500 no tsy manan-kelofa raha tsy misy maty na naratra fa tsisy ndraisina kosa ireo fitaovana sy fananana rehetra indrindra moa ireo ilaina andavanandro midina tena toerana moa nisy olotena fitondram-panjakana mitondra fanampiana sy vola ho an'ireo trapavoazana ireo tany toerana ihany koa. Jean-Baptiste Ratsonarvao naka ny saro aratsika vetrany miaraka amin'ny Jean-Baptiste Ratsonarvao sy narindra rafeny manana. Trano 12 no maikila firehetra vokatry ny trano teto amin'ny commune Ambanivohitra Tsapandrano district Ambatolampy 500 ny trabony entana maro ny simba sofa tsy nisy ny ainana fohy tamina hotely iray tao an-tsena no ny atombohan'ny afo ny zoma teo tokony tamin'ny 12 ora sasany atoandro. Tsy manana hoanina fa na ny fitaovam-pianaram-pianatra dia misy maitany fa efa nandray andraikitra moa zay amin'ny commune zay nanentana ny ponina nanentana fiangonana katolika ny fiangonana protestant ao zay tao tamin'ny commune ao ny fokotana dia samy nanao zay voatsirampony taminy tonga zahay hiazakazaka hidodododo hijery zahay zavatra azo atao hitonga zahay tsy rambony tanana mafana maneho ny fiarahana mitondra soroka miara-milanja ary tongotra miara-mamija aminareo zao voina manjoa ny vahoaka ity amin'ny faritra ity izao. Raha kosa niaraka tamin'ny filoha Andry Rajoelina dia misy vola nalefany eo namboarana ny tranondreo olondreo ihany koa sy fitafian'ireo fianakaviana 12 tafo reo misy vola raha ety isa-tokantrano mba hiatrehany an'izao zava-maitso. Tolo lehibe any faritra moa eto ny bitsibitsika ny hoe ahoana no anampiana an'ireo vahoaka ireo ka ny faritra araky ny voalazany andriamatoa lehibe any faritra dia ame vola ray tapitrisa na 5 millions de francs. Raha vao anareny fahavoazana moa fitondram-panjakana dia tonga ny dododo teto ny ministry ny postra sy ny teknôlôjia avolenta ary ny ministry ny fanajariana ny tany mila mitandrina ny rehetra satria pitikafo kely monja dia mety ampidi-doza. Fa nisy aitrano ihany koa tao Ambakondro any Vatovavy amin'ny commune Kianjavato zany nisy ny fanampiana sy fanomezana andreo atrabona tany an-toerana mitatitra ny antsiprian'izay fa Ampianando Malala Yvonne Jocelyn ary Marc Rakotomalala. Nanolotra vary fotsy enina gony, sira iray gony, tsaramaso 7 kilao ary savony 4 baoritra ho an'ny vahoaka trabona tamin'ny ain-trano tranga tany amin'ny commune Kianjavato any amin'ny fokotany Ambakondro ny zanaky ny faritra Vatovavy. Trano misa 7 no kilany afo tamin'io ain-trano niseo tany an-toeran'io. Efa misy ny voina dia tsy misy mandray anjara amin'izay takatra zany ny plateforme de redressement ny sacrifice anjara. Mbola eto aminay zany dia fananganana trano tokony mba mangataka tao fitaovana toy ny hoe raty na kakazo trano mba fanampianay. Izy hoy ireto zanaky ny faritra Vatovavy ireto ny fijerena akaiky ny distrika ny Fanadina, Mananjary, Nosivarika amin'izay mety ho tombontsoa ny vahoaka any an-toerana. Maro ireo tetikasa tiana ajoro any amin'ireo faritra ireo izay ilaina famatsim-bola avy amin'ny fitondrana tetezamita. Fa tetsy amin'ny hôpital Joseph Ravangadrindravala tetsy Ampiflokosa na amin'ny ra ho an'ireo marary ao amin'ny hôpital nivondrona Indo Samady entina ankairezana ireo marary mo sy ny mpitsabo amin'ny asa ataony sy izany fanomezan-dra izany zany miarambelosona Andry Ratsanarao. Nanome raha ny hôpital HCR Ampiflo ireo mpikambana ao amin'ny association Indo Samadra Omaly voromarobe tokoa ireo indianina monina eto amintsika tsy latsaky ny 10 manohana azy amin'izany ny ambassadeur indianina Azad Singapore zay isany tonga teto amin'ny HCR.
nisaotra ny fikambanana ity diplomate ity taloha ny nanasokadinany ny alehibe nihetsika tahaka izao pirofo ny hasoan'ny fifandraisana eo amin'ny tany rotota hoy izy efa 100 taona ny raha teo ireto indianina reto no eto Madagasikara hiroso amin'ny volo azo ny association Hindu Samaj ato ato fotoambe anasany ny mpanao gazety fa amaranantsika ny vaovao an-tsary amin'izao alina izao dia ny etsika ibet izay nanamarika iny herinandro lasa teo iny raha mahita moa ny ibet raha mahafantatra fa zava-dehibe tokoa amin'ny tontolo ny fandrarana amin'izao taonjato iainantsika izao rombaka ny Saint François Xavier Tanimena ny iray tamin'ireo loka nomeny ibet tamin'ity taona 2020 ity etsika na sarika olona marobe tokoa izy zany araka izao hitateran'ny Jamel Nelson sy Andry Rajaona ary vaozy izao ny farana ny bait andiany fahatelo-ambin'ny teto amin'ny lapa ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena eto Mahamasina nahitam-bokatra tanteraka raha ny isan'ireo tanora sy mpandraharaha tonga teto nodinena sy heverina ho an'ny sekoly ohatra nisy 12 ireo ny faninana ka ny école SFX Antanimena no nibata ny loka tamin'ny tombo nisy amtrimoa ireo loka hafa izay mbola hampahafantarana ny andalana eto amin'ny alalan'ny fitantarana ny fizoran'ny fizarana ny loka amin'ny fotoana mampety azy tapitra ny vaovao an-tsary tamin'ity alina ity misaotra antsika rehetra tomboko nanaraka izany hatramin'ny farany romansa Zafiarso nanatotosi ny vaovao an-tsary iny sorinainko ireo teknisiana no sorindremanina izay ny fanampy ary mpanao gazety ny fanometanana tamin'izany vaovao an-tsary izany vola ramanantsoa nanolotra ny vaovao amin'ny teny frantsay rehefa aveo tena kosa mamy fotoana sady ho amin'ny rampitsy indray